Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny zoma 6 mey 2022 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny sabotsy 7 mey 2022 amin'ny 6 ora maraina. Ho amin'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est. Andrahona mitsitokotoko fa mety hanorana tandrifin-drahona malefaka ny alina. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Haharitra 37 kilometatra isan'ora indraindray. An'onja be ny ranomasina. Haavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Misy alon-drano madinika avy atsimo atsinanana. Cap Est hatrany Mahanoro. Anorana miatoato. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. An'onja be ny ranomasina. Haavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,4 metatra. Misy alon-drano madinika avy atsimo atsinanana. Mahanoro hatrany Taolagnaro, Anorana. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Taolagnaro. An'onja be ny ranomasina, hahery manakaiky an'i Taolagnaro. Haavon'ny onja, 1,8 hatramin'ny 2,3 metatra. Hahatratra 2,8 metatra manakaiky an'i Taolagnaro noho ny alon-drano antonony avy atsimo atsinanana. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, Andrahona amin'ny ankapobeany. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hihena miandalana ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora any amin'ny faran'ny fe-potoana. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja 2,6 hatramin'ny 2,9 metatra. Hisy alon-drano antonony avy atsinanana. Ho amin'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent. Ho maina ny andro. Hiovaova ny fitsoky ny rivotra any avaratr'Itampolo, ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra any Ecaf, ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina, hahavon'ny onja 1,2 hatramin'ny 2 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Ho maina ny andro. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Cap Saint André. Hiodina ho avy atsimo andrefana kosa izany ny tolakandro. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja 4,6 hatramin'ny 1 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava. Ho maina ny andro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hiodina ho avy atsimo andrefana indraindray ny tolakandro ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny 1 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre, ho maina ny andro amin'ny ankapobeany. Hiovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny 1 metatra.